Naman'ireo tena namana. Solon-drala tsy mba nananana. Zava-dehibe ho an'ny tantaran'ny firenena, ho an'ny tantaran'i Madagasikara ny fahavitana an'izao Colisée izao. Satria araka ny teneniko, ety Afrika misy amphithéâtre lehibe indrindra amin'izao na dia tsy mino lazaiko makabary amin'ny anareo. Fa tena tamin'izaho nanapaka ny ruban dia nientanentana ny mihitsy avokoa ary indrindra tany anaty rehefa tany hoe raha nametraka ny fanamby tsika tontosa soamatsara izany ankehitriny ho an'ny taranaka vaovao. Ny olona izay miezaka ny tsy hahita dia azo lazaina hoe jamba. Ny olona miezaka ny tsy haheno dia milaza hoe marenina.